Routine, tantara mitohy nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Njarasoa Miora Lalaina Patricia. Ho velomina i Zoma Aminirina, Ralala, Fetra Sarobidy, Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Zofaniry sy Nanja. Mandray feo. Mamy Arivony. Mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Andro fahaefatra. Ay, ay. Fa angaha dia mbola marary foana e? Eh, tsy tokony efa ho tonitony amin'izay ve e? Ilay olo-manarana mpikaikaika anao aza efa nesorin'ny dokotera. Tokony tsy handre fanaintainana intsony mihitsy aza ianao satria efa voatsabo ilay nify simba. Ilay onja be o. Tsy marary intsony ny nifiko fa ny foko indray izao no salama e. Tsy mivaky loha ny amiko mihitsy ianao fa ilaozanao mimenomenona amin'ny ankizy ao ambadika ao foana. Fa tsy mivaky loha ny aminao ahoana moa ahy e? Za aza efa impolo kely nitsofoka tato an'efitranontsika tato nanontany ny fahasalamanao. Ka tsy izay no ilaiko fa zavatra hafa e. Zavatra inona? Bisous. Hein? Matoria ianao eto akaikiko eto dia tsongotsongoy ahy sady omeo oroka mamy be. Aza dia mba mandreraka re ry Jaona a. Maninona? Mbola manao raharaha ange za io e. Sao heverinao fa milalao ratsan-tongotra fotsiny aza ny ataoko ao ambadika ao. Tsy manam-potoana hatoriana eo akaikinao izany aho fa mbola manadio sady manomana ny ankizy andeha hivoaka. Fa hivoaka ho aiza nareo? Ho any amin'ny ville any izay telo mianaka. Andro tsy fiasana mantsy anio dia hitondra ny ankizy haka rivotra aho. Andray! Nareo zany hanala azy any Analakely dia za hiady irery amin'ny fanaintainana ato an-trano? Ratsy saina be nareo. Ohatrizay hoa ry Lala, ny lefin'ny lany tsy mety dia izay telo mianaka ny faute. Ratsy saina fotsiny nareo e. Eh, ny repos anao re atao tsara fa rehefa sitrana ny nifinao afaka miletra an'izay tianao lerana ianao na vatana zakarandahy aza. Andeha hiomana aloha izay fa eo ianao. Tsy ho sitrana eo angaha aho. Nenah atao glace double. Ny ny anariny eny hamburger dia ampiana jus ah. Ny eny hoa ah. Efa reko izany ry Tendry fa aza misavosavika a! Miroraka mihitsy ny akanjoko anaovanao azy. Anaovana glace double ange madama azafady a! Atao inona parfum an'ny glace ndry ry Manou? Atao fraise coco. Ok. Ny anah koa neny ah, sao hadinon'i neny ah. Ie no hafa mba mahandrasa tantana. Ha, tsy misy andaharana mihitsy ianao. Hamburger hono izany ny azy e. Inona avy ny jus misy ao kay? Corossol sy tamarin? Hay, atao corossol izany neny Tendry. Tsy mahazo mihinana ranom-boamadilo ianao sao midekals. Ouee! Merci neny! Raiso ny glace-nao ry Manoa a! Merci maman! Ary neny angaha tsy mba hihinana? Hihinana aho ka! Atao an'ity sandwich misy mayonnaise be ity ny ahy. Waouh! Tsara be neny sady misy mortadelle. Vita hoa! Zay koa ny ahy nataoko ohatran'iny. Misaotra tompoko ô! Matsiro izao iny an! Ie! Ndao amin'izay tsika andeha fa hariva ny andro ka! Tratry ny orana aty tsika telo mianaka. Jereo fa mitsamotsamona be ny aina ry Manoa a! Vita hoa sady milela-tanana. Hum! Milay oui mihitsy an! Hum! Saingy ohatran'ny misy tsiro miova kely izy izany an! Tsy ohatran'ilay sandwich fividy mahazatra. Fa niova kely ahoana ry Neny? Nga tsy mitovy foana ny tsiron'ireny sandwich ireny? Sa tsy ampy fromage? Hum, misy fromage ity ka! Fa ohatran'ny misy tsiro matsabotsaboka izany tsapan'ny lelako. Marina tsy. Dah! Neny! Neny! Mangidy poa! Neny! Neny hoa! Inona foana ny an'i Tendry e? Efa hita ny olona fa mbola homan-java tsy fihinana mbola rebirebenao ihany. Ka. Neny ah! Quoi! Inona koa ny tondrotondron-dry ety amin'ny vavako, an? Misy rambony ilay sandwich, misy zavatra maitsomaitso mihetsiketsika be. An? Io, io e! Ie, sady mikofokofoka be ilay izy. Andriamanitra o! Da, biby, olitra maitso lava be. Aloavy haingana ry Neny a! Efa voakepoko ny antsasany. Mpivarotra tsy manjary mampianakiana-poana. Tahaka izay ihany nijanona tany an-trano nanao garde an'i Jaona raha nampoiziko ohatr'izao ny zavatra fihinana aty amin'ny ville aty. Ilay rainareo mihitsy koa angamba no tena manozona. Navelantsika irery tao an-trano izy dia nanozona hihinana biby tsy misy tanana. Ataoko sahona ny laokan'iny rariva fa ratsy saina ndoza. Inona akia ny idiran'ny babanay amin'izany? Ilay findria ve no tsy mety dia ny dadanay no faute? Ah! Fa zanak'inona izany nareo reto no tsy mba misy fitserana reny niteraka mihitsy e? Zanaka paty jaune. Maninona? Zanak'i Patisy jaune hoa e! Maxit, Super App, ilay appli akama be amin'ny smartphone. Hitako ao daholo ny momba ny Orange sy Orange Money rehetra. Ao anaty Maxit za no mividy fahana, mividy tolotra, mandefa vola, mandoa facture sy ny maro hafa. Amin'ny fotoana rehetra dia Maxit foana nenà. Manaova ohatranà, téléchargeo amin'ny Play Store sy App Store ny Maxit Super App. Eh, mahazo cadeau 1 giga anie rehefa manao téléchargement voalohany e! Orange, eo anilanao. Ho anao olon-tsotra, fikambanana, orinasa, mpandraharaha, fiangonana, sy ny sisa, misokatra ho anao ny sampana dokam-barotra eto amin'ny ACM Radio 304, Canal Plus 336. Antsoy ary ny laharana 034 49 676 11, 034 49 676 12, na manatona mivantana ety amin'ny foibe toeran'ny ACM Radio, Lot A 33 Faravohitra Ambony, Foibe Frenjy. Ray alina, roa alina, telo alina, ray hetsy, ray alina sy ray hetsy, roa alina sy ray hetsy, roa hetsy, telo hetsy. Misy heriranana ihany izany fa tsy arakaraky ny haratsin'ny tsena. Ary tsara fanahy ihany kay ilay be kiraro iny fa noheveriko hataony kely ny karamako tamin'ilay kila tsy dia nisy tamin'ny volana lasa. Manan-jo hampiadan-tena kely ndry izany ry Paty amin'ity fandraisan-karama ity. Hein! Manisa volo madama an! Mampidera-drala indray fa tonga ny faran'ny volana an! Jais! Mioroka fofom-bola kely lesy chérie fa mbola tsy hay na rahampitso ireto dia efa hanjavona a! Hainao ihany ny kajikajy amin'ny fandaniana ato an-tokantrano. Edrey! Profites-en lesy ma belle a! Tsy isan'andro ny fetin'ny vola. Reto koa mbola misy fanampiny. Ohatray! Ny bandy koa ange vao avy nilahatra aisa teny amin'ny banky e! Waouh! Tsara ery izany fofona valo hetsy izany. Nefa izao rehefa avy eo ihany re dia hivadika hofantrano sy PPN rekolage amin'ny mpianatra. Efa mahazatra akia izany Rafotsy fa tsy atao mahakivy a! Ianao koa izany? Io andrombiny ny vola dia mandehana manao an'izay mahafalifaly ianao fa ataoko daholo ny raharaha rehetra ato an-trano sady ambenako ny papoose. Ah bon? Makà 80 000 ariary dia manaova plaisir fa ny fiainana tsy vitan'ny routine. Amboaro ny volo, ataovy ny tarehy, mijere fripy. Ze tianao rehetra e! Fa rehefa miverina eo fotsiny ianao rahariva dia tsy mahazo manao kizitina fa mitsikitsiky tsara. Fa ny latsahan'ny Fanahy Masina tany angaha hono ity chérie-ko mampiata vady be androany? Tsy fombanao mihitsy mantsy izao an! Sao mba tsy i Jaona vadiko aza ity manoloana ahy ity fa i Johnny English. Mba mahay romantika koa nge zao bandy zao ry Malala fa tsy dridrangilo foana akory e! Inona no tianao ataoko laoka anio fa hovidiako dia ataoko matsiro be. Alefaso, alefaso teneno e! Pitidolo sy vorona pois. Hein? Aza mampiomehy akory ry anona fa aiza no ahitako vorondolo amin'izao andro mazava be izao a! Raha tsy tsopotsoponina eny an-tsena fotsiny ity vorondoloko, sa mahafantatra mpamosavy miompy an'ireny ianao dia any tsika no hividy atao laoka? Mba manana andry hafa ianao koa izany e! Izay laoka tianao re dia mety daholo a! Rehefa matsiro sy tsara nahandro fotsiny dia efa ampy ahy izay. Andeha ary aho aloha izany fa misaotra anao nandimby ahy tamin'ny corvée. Mahazo mandeha am-pitoniana ianao rahavako. Jaona kely eto efa manome toky. Ok. Tsy mba asiana bisous mihitsy kosa ve ity revy ity fa lasa fotsiny e. Sa tsy miendrika oroka miforetaka be izany hatsaram-panahin'ny bandy izany? Eo ary re fa omeko ny sahaza anao ianao e. Etsy orohako izany vady malalako izany. Ary moramora ihany fa mitady hanaraka ny molotro ny faux dent ry a. Ianao koa. Dry. F'inona indray ity mampirintona an-dravady? Tsy nahafinaritra angaha ny quartier libre anao tany no tezitra be ianao vao miditry ny varavarana? Leo ahy e! Odryy! Tofoka faran'izay zokiny, disaka, romotra tanteraka! Ah, mitonia aloha dia mahazoa seza e! Ah, eto mipetraka. Dia, dia amboary ny fihetseham-po sao mivilam-bava amin'ny haromontana eo! Eh! Lazao ahy le olana. Nisy nila kisa taminao angaha tany ivelany tany? Ie, nisy. Sady maharikoriko be ny zavatra nataony ahy. Izy le olona fa ataoko mahita! Tiako be! Avoahy eto ny momba azy. Dokera sa filoham-pokontany sa mpatsaka rano sa mpiady an-tsena? Iza? DJ malaza be eto Antananarivo izy e. DJ Rama no anarany. DJ Rama a? Iza koa ity DJ Rama? Ilay DJ mpanao jeu de lumière iny. Tapahany ny jiro teo nefa vao ny antsasaky ny voloko no vita. Izao ny silany no mifitsaka tsara dia ny silany bronina be. Angaha? Ary hitako ange ianao no manao saron-doha be nefa avy any amin'ny mpanao volo e! Esory hoe iny foulard eny an-dohanao iny hijereko an'izany volo Kanto astrophe zany? Non ce n'est pas! Tsy azo jerijerena ny voloko fa mampitsoaka matotoa. Ao re fa zany koa ve dia maninona e! Mba te hahita ny asa tanan'i DJ Rama anareo ange ahy e! Eo mihitsy anesorako azy hizahantsika an'izany volo zara fa vita izany e! Ooh! Ratsin'izay zava-bita re izao e! Ary hay notapahana koa ity izy? Ie. Dia kobina hono ny anaran'ity. Tetika tsy carré tsy rectangle ity. Pfuuh, tsy haiko fa zareo mpiasa tao amin'ny coiffure no nanao an'io e. Angaha ratsy be ilay kopy? Tsy vitan'ny ratsy fa tena quel malheur ranona! Misy lava be dia misy fo kely dia misy solasola koa. Maninona? Marina mafy na izety adala aza mbola misy jerena mihoatra anao. Na ny maquillage nao koa aza ange ry Paty ka ohatran'ny asa tanan'i Gily e! Tsy mitovy ny habean'ny volomasonao. Ny havia matevina be ohatran'ny scotch mainty. Ny havanana manify kely mitovy amin'ny ahiana makossa. Ataovy matotra. Kivy aminao aho rafanambadiana. Marina tsy hanao AVC amin'io ny bandy raha mahita an'izao tarehanao izao vao maraina. Omeo fitaratra aho hoe hijereko an'izany e! Ndraso ary e! Hum, indro. Dia jereo tsara. Andreneniko ô! Mpanao tarehy amam-olo tsy manjary. Raha napoiziko ho Dora tsy tapa-kevitra toy izao ny paoziko, tsy navelako nikasikasihan'ireo mihitsy ny voloko sy ny tarehako. Tena rodana tanteraka ny belle gossité. Iza intsony ny koty amin'izao endriko izao? Ee, ndehana fafao aloha ity maquillage dia ampitovio ireo volomasonao ireo fa mampanonofy ratsy marina e! Ary tsy ilaiko miverimberina any amin'izany coiffeuse esthéticienne tsampony izany intsony ianao sao avadiny goaika any. Dia mba takony ny tarehy rehefa mandalo ny efitranon'izy dahy sao sarotra eo raha vao mahita ny endrikao. Ary aza mitomany intsony moa e. Tiako foana ange ianao na kivoatavoata ny sahala amin'ny ovy manta nasiana masony aza e. Ansoana anie le saribakoly fantôme an'i Dada e! Manja an! Kay! Pitipitika be koa ilay menaka fanendasana trondro. May mihitsy ny tanako. Kay! Neny ô! Ô! Manitra be ilay trondro endasin'i Neny. Mampite hihinana be. Eh, vao avy ao am-bilany io fa tsy mangalangala-pihinana eo. Hamay eo ity tanana. Sady misy hana re sao hipitia amin'ny menaka eo. Ka. Dry. Efa ato ndry. Coucou Dada. Fa tamin'ny firy nareo no nirava no tonga sahady ty ndry? Tamin'ny 5 hariva ohatran'ny mahazatra ry Dada a. Hay e! Ary atao inona ity karine eny an-tanan-dry? Hisy fivorian'ny ray aman-dreny indray angaha ato ho ato? Sa nahaditra tany indray ny zanako vavy? Aa ka tsy izany fa. Inona tokoa iny ry Mano? Eto aty jereko. Ity? Fa Neny a! Mangina aloha ndry fa tsy misy hamakiako azy e! Ho an'Andriamatoa John sy Ramatoa Patricia, ray aman-drenin'i Mano. Humm, izahay talen-tsekoly sy ny mpampianatra taranja malagasin'ny classe de sixième eto amin'ny kolejy dia mampiantso anareo mivady mba ho tonga aty amin'ny biraon-tsekoly rahampitso talata fa Misy dinika tiana hifanaovana aminareo momba ny fianaran'i Mano. Manantena ny fahatongavanareo. Mankasitraka indrindra tompoko. Manao ny sonia ny tale. Ny tale sy ny prof de malagasy? Za koa aza mba gagako. F'inona indray no nataon-dry tany ry Mano a? An? Nandrongotra volon'ankizy tany indray nga ndry sa Nianatra ningitrika dia tsy nanatrika taranja malagasy? Za aza hendry be foana tany am-pianarana ô. Ka inona fotsiny ary ny anton'izao fampiantsoana izao e? Tsy haiko fa mankanesa any fotsiny hono ry amin'i dada sy neny rahampitso fa ilaina maika be. Hafahafa ka! Dia f'enao izany no makany ry Jaona fa izaho tsy hanam-potoana ny amin'izany a! Sady ianao mba akaiko toeram-piasana. Tsy ohatran'ny manenjika vaky double isa-maraina. Za indray le manapatapaka fotsiny. Ka tsy ho afaka amin'io ary a! Za ange ka miala eto isan'andro amin'ny 7 maraina e! Dia tsy mipody an-trano aho raha tsy amin'ny 6 hariva. Aiza ho aiza amin'izany no ahafahako mandeha any? Sa azo karamaina hanatitra aty Ambohimiarina ny téléphérique? Eo ary fa ho jereko ny fandaharam-potoanako e! Raha tsy tratrako ny maraina dia tolakandro aho izany mankany am-pianaran'i Manoa. Vonjivonjeko eo ny asa fa tsy maintsy tonga any aho. Teneno an'izany ny tale anareo ry Manoa. Ok papa. Milamina izany. Dia mba antsoy aho ry Jaona rehefa avy any ianao a! Fa raha ditra ny nanafarana ray aman-dreny tany am-pianarana io tany dia mahazo amiko ilay lozy Clarita lany daty io. Natolotry ny. Orange. Routine. Routine. Tantara mitohy nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony sy Njara Soamiora Lalaina Patricia. Novelominy i Zoma Aminirina, Ralala, Fetra Sarobidy, Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Sofaniry sy Nanja. Nandray feo. Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika. Aro. Nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.